Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy voalohan'ny volana jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady faharoan'ny volana jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa ahitana hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany tanjon'Angotsy, anorana malefaka, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Anonjabe na Heribe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alon-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana malefaka, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hitoetra miandalana ho any atsimo amin'ny fara-fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy any atsimo. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena. Anorana malefaka indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiodina tsikelikely ho avy any atsimo na atsimo atsinanana izany amin'ny fara-fe-potoana ka ho 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe na Heribe ny ranomasina. Ny avy ny onja dia 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alon-drano avy any atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany tanjon'Ankaboa. Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na Anonjabe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na Anonjabe ny ranomasina, ny avy ny onja dia 4,8 hatramin'ny 1,3 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora maraina. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tona adim-panonja ny ranomasina, ny avy ny onja dia 4,8 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro, mety hanorana tandrifin-drahona indraindray ny alina eo anelanelan'ny Analalava sy ny Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa ny Ankafy ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tona adim-panonja ny ranomasina, ny avy ny onja dia ho latsaky ny 4,8 metatra.